Mbola hijanona any amin'ny faritra tsy milosiny any tsika fa ao an'ny taolanary kosa indray noho ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny dia maro ireo zaza no voatery miasa manampy azy ireo. Manampitrotraka ihany koa ny fisiny aintany any amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny, dia betsaka ihany koa ireo mpifindramonina ka lasa betsaka ireo ankizy no lasa miasa amin'ny fikapoham-bato. Avy any Ambosage ireto fianakaviana hitantsika amin'ny sary ireto izay voatery ny findramonina eto Taolagnaro. Noho ny ahitany izay nenjady azy ireo tany an-toerany. Vokany, voatery ny ala fianarana ireo zanany. Voatery ihany koa manampy ireto ray aman-dreny mamaky vato ireto ankizy ireto noho izay fahasahiranana. Zaho ndaty Ambosary any mipay vato atoa. Mikarama mipay hanigny fa kere zahay andro iagny. Ndaty andro iagny zahay. Fa mikarama beza fo atoa e. Firy anakanao? Tianako valo. Manampy anao andesiko mokareny eo ambazavona atô fa zahay ndaty Ambosary any komune Ambosary. Dia tsy mianatra zany zareo? Mianatra fa iaina andesiko fa tsy misy ty hay amelogna azy any. Zaho. Zaho. Firy saliay? Folo tao. Zaho. Mianatra zany izy io? Mianatra fa nandesiko fa kare tany ay androy. Tsy mianatra tsony zany? Eh, noli koa zahay votsigny mahita forely mampianary ay koa reky. Dia ina ny asa zareo zao? Tia sa mipeke va mpay vato mipeke vato nan toy nanay haneng avaro ay mo yareo mizay ko atoa patrol vili ay haneng afika ta fiera ra izahay izahay fa valo volagna izahay aha ny mipeke vato fiera mbarena mbarena nefa ma na fa miala izahay na fa mitoko midime magnarany ko zao le varany amo de ba ko le vili ay haneng ko sosoa Enjato ariary no amarotan'izy ireo ny iray daba amin'ny vato ary manomboka maraina mandrapariva izy ireo ny miasa. Dia nidika ny avy any tamin'ny ay any kere zaho tsy misy anigny hanay an'izay raha ambolegna tsy misy ho anady ambole anazy. Te fisy zanao nytsanany anatra? Te troa. Dia nefa anao mbola te hianatra? Dia te hianatsy raha fe tsy nisy kolazy nandoerena koa le nijanona ny sasany mandeha. Ino ty raha tianao atao lafa lafa lehibe? Teatiako atao le nafahianatsy raha lefa mipeke vato mizah le haviliko zay raha marotobarotako tiako hanao hie lalilara ty fiaiko fa tsy misy ty atafavoagna azy. Ohatriny nisan'andro eo zany aza ndria mipeka ka? Misy roa arivo, misy telo arivo. Marary le tena marary zany atao tiko tamin'ny marito. Iasan'io aby io ty toto e. Mitegnanay bezavinay tiky zay sy mana fidiram-bola. Mijaly le tena marary zahay le manganiky vohitra ihany ty taonany vato va zahay tegna eto. Ho an'ny ao amin'ny fokontany ambinany kely Taolagnaro dia betsaka ihany koa ireo zaza no miasa entina anampiana ireo ray aman-dreny noho ny fahasahiranana ka betsaka ihany koa ireo zaza no lasa mangataka eny an-dalambe. Ny fisian'ireo zaza sempotaona zany amin'ilay asa atao agnatin'ny tokantrano dia manjava tsara satria noho ny fampiainany ray aman-dreny zany. Satria ny ray aman-dreny zany sahirana de voatery le zaza zany no ampiasaina ka le zaza ampiasaina nefa lasa mihitatra zany ny sainy satria ao ny harisena zany agnatin'ny tokantrano de lasa mangatangataka eran'ny lalana igny zany. Ohatran'izay zany ny zavatra misy zany mikasika an'izay zaza sy ampitaona miasa zany. Le ankizy sy ampitaona zany raha tena marina de raha agnatin'ny fokontany ato zany jerena de matetiky irikirahin'olona amin'le resaky tokantrano de lasa mangatangataka eran'ny sena zay zany ny zavatra misy zany. Zany hoe zany le zaza manomboky folo tao midina na dimy amby folo tao midina no manao an'izay raha zay zany. Fa raha vehivavy kosa izy raha vao feno roa amby folo taona na dimy amby folo taona de mamaro tegna zany mamozy le toera misy bara. Ka zay misy bara zany de ahitiavanareo ahitiavan'zareo ho zaza sampitaona reny. Isan'ny tanjon'ny UNICEF niaro sy ampanaja ny zon'ny ankizy ary miara-miasa tanteraka amin'ny fanjakana izy entina hanatanterana izany. Mbola maro anefa ireo ezaka tokony atao satria mbola sehatra maro no ahitana fampiasana zaza tsy ampitaona izay tsy eken'ny lalàna ny fanaovana izany. Isan'ny eran'ny fanjakana miasa amin'izao ohatra ny anafoanana ny fampiasana ny zaza eny anivon'ireo sehatra fitrandrahana arenak'ivolontany na ihany koa ny eo anivon'ny sehatry ny mika.